rapidement le pouvoir social, rapidement tout est devenu limité. Nous avons mis cet âge fantôme. Ceci, nous ne pouvons pas être là, nous ne pouvons pas être là, au cas de jusqu'au cas de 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 cas na yang kue lai dimiti azu fare kala sala za kuma ni mama na dia na yang yang kue za ri za za de ni sa fetsa sa azu ni na u ta ta na ni za ni yin na lai tsu na ni limit infini di ka za ni ra mi sa tsi ni am fe na za ni de mi sa de ka fa na si mi sa na ma fa na za ku ni tu yo ta ka te sa na ni sa ti raha mbola matsapy izy ka afaka miteny maty aza dia mbola midika fa velona zay ka io lay fetra tsy voafaritra io zany dia tsy nany de mety ansina. Fa eo amin'ny resaka fahasalamana kosa dia nazona akombavaony fanamariana ny andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny fianaky ny tsimokaretina via sida nataony zanaky ny zandary Austina Muriel mitatitra ny vaovao. Toy ny fanao isan-taona dia nankalaza ny andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny fianaky ny tsimokaretina VIH sida ireo tanora zanakazandary amin'ny faritra Ivato izay mivondrona ao amin'ny fikambanana Union des Jeunes de la Cité Barèze. Ny fahefatra sy ny fahadimin'ny volana desambra folosolo arivo ny fankalazana izany. Hetsika maro toy ny fanentanana sy ny fampahafantarana ny olona mikasika io tsimokaretina VIH sida io no natao narahana fitiliana rahamaimaim-poana izay natao tao amin'ny kommune Ivato sy teny amin'ny tobi-pitsaboana ny zandary eny Mamory Ivato. Nahatratra 37 ny olona liana tamin'izany ary 9 kosa no nitiliana rah. Famelabelara-kevitra nataon'ireo dokotera manam-pahaizana manokana mikasika an'izao olona mitondra ny tsimokaretina VIH sida kosa no namarana ny hetsika. Nisy ny fijoroana vavolombelona nataon'olona iray efa nitondra ny tsimokaretina 5 taona izay nilazany ny fiainany teo anivon'ny fiarahamonina. Tratra ny tanjona araka ny fanazavany andriamatoa mamiaro soa Jose Arthur mpandrindra nasionaly ny fikambanana satria mitombo avoeny mihoatra ny tombatombana ny olona notiliana raha ary manentana trano ireto fikambanana ireto ny mba handraisan'ny tanora an-tanana ny hoaviny sy hiainony ihany koa ny hafa. Fa efa mamofompofona sahady ny fetin'ny krismasy ny faran'ny taona tsy vita ireo mpandrarano manomana tsena be isarihana ny olona sy manoa tolotra maro samihafa amin'ireo izay kojakoja ilaina amin'izany fety izany. Anisan'izany ny Madavision izay niona tamin'ny mpanao gazety amin'ny tsena be izay karakarainy fenoanitra Andriamarahina sy Safidy Andriamampiantona. Maro ireo hetsika hita etseroa amin'izao asaramanitra izao ka isan'ireny ny tsena be na ny la grande braderie de madagascar izay karakarain'ny Madavision etsy amin'ny lapan'nykolotsaina sy ny fanatanjahantena manomboka ny 15 desambra ho avy izao. Zay mpafantatra an'izy ireo a ny lafin'ny fikarakarana amin'ny ankapobeany anisan'izany a ny fandripahalemana ny fianambidy zay tsy maintsy ampiarin'izy ireo 15 isanjato ny faratakeliny amin'ny entana azy hoentiny amin'ny fotoana io. Ny ampiavaka an'ity grande patrie ity moa dia mankatoko ny fety izy io a fetin'ny krismasy a ibahana be dia be zany ny kilalao an'ny ankizy a sy izay mety fanomezana ho atao amin'izany fetin'ny krismasy farany taona izany. Trano eva mahery ny 13 no hita amin'izany izay samy hanana ny ampiavaka azy ka isan'ireny aniko bote mba anomana ny olona mpitsidika ny grande braderie zany amin'ity andro fety a izay ho avy ity amin'ny krismasy taovaovao moa zany resahany eto a dia anomana ny vehivavy tsirairay avy a na lehilahy koa za afaka miomana amin'izany a ny zavatra rehetra hoentina eo zany a dia sady misy zany mba hijanona eo hanako zavatra tokony atao a sy ny zavatra efa ataonay ao amin'ny anikivote. Arak'izany ny rariana dia mba hanao fety sambatra avokoa ny rehetra. Fa tsy mitsahatra ny miketriketrika sy manao paikady ireo orinasa maro samihafa hitazomana indreo mpanjifa ho amina ny fampiasana ny marketing izany anisan'izany ny Airtel izay nazahoana akombavao araka ny tatitry Obira Zanajatovo sy Jean Baptiste Rajaonarivo. Tanora 33 mirahalahy 20 hatramin'ny 25 taona izy ireto no niotiny valika sasarana teo amin'ny lalao ara-panatanjahantena lut ao amin'ny club STOI
Notolorana fankasitrahana ireo nahazo medaly volamena efatra alina ariary isan'isany no nomena azy enina amin'ny rahalahy. Telo alina ariary kosa ho an'ny tsirairay ny nahazo medaly volafotsy ary roa alina ariary ho an'ny medaly alimo. Naprisika ny tanora marisarisa ahazo medaly volamena sy volafotsy moa ny filombonahitry ny STOI Rabetsitota Tovona Nahary. Vonona ihany koa ny fikambanana amin'izay mbola maniry ny hiditra amin'ny club STOI. Tsinikely soroka amin'ny fikarakarana ireto tanora irosy bebe kokoa eo amin'ny taranja mpanatanjahantena lutte moa ny filohan'ny liga. Nanomana fiarana kely zany ny fanomezana motivation ho an'ireo atleta izay mety eta amin'ny taom-pilalaovana ity. Zay zany no fototry izao le lanonana izao. Ny momba ny eo amin'ny lutte zany amin'ny mivokatra tamin'ity a azo lazaina hoe tsara nefa ny tsy nahafa-po ihany koa aloha raha maro lasa zany akalaza ny fahafolo taona ny jorony kloba isteo iny izahay zany satria feno folo taona amin'ny taona ho avy io zany ny kloba isteo iny. Fanirian'ny tanora moa ny anavaozana ny maillot-n'izy ireo satria efa naharitra kely taona izao. Fanolorana fankasitrahana ho andro tanora teo amin'ny resaka fanatanjahantena amin'ny tolona moa inarahantsika iny niaraka amin'ny lalao Ester eo amin'ny kloba ny STOI fa efa vonona kosa izao ny mikasika ny vaovao momba ny orinasa mpifandraisana RTL. Araka ny fantatra moa dia miavaka hatreto ny loka lehibe indrindra dia ny fandefasana mpanjifa ny ivelany araka izao tatitra hoentina amintsika izao. Endrika hafa indray no nitondrana ny lalao fifaninanana ho an'ny mpanjifa ny RTL. Taorian'ny mama dia nisy ihany koa ny red sofa na ny atao hoe seza lavamena marika manokana mampiavaka ny orinasa io. Fanontaniana mahakasika ny fahafahana midika inona sehatra telo no azo amaliana azy. Mandefa SMS tany amin'ny alarana zato 100 na na fitsidina sitfeb@gmail.com na koa tamin'ny famaliana fantatra ny toerana ametrahana ny seza lavamena io red sofa io ka anarivo ny fanoteny voalainay fa fitsara zany nandany. Lovatiana Andrembovontsy no nahazo ny loka goavana indrindra andeha ho any Angleterre anatrika ny lalao Manchester United vs Arsenal ny 13 Desambra ho avy izao. Manana zo hitondra olona iray hiantohana avokoa ny fandaniana rehetra mandritra ny fotoana hijanonany any. Tamin'ny internet no nandefasako azy, tamin'ny site www.etrelibre.com. Ny teko tao, être libre c'est faire ce qu'on veut dans la limite de ce qu'on veut. Tsy nanompo mihitsy fa mba hoe mandray nyzara fotsiny nanaovako azy. Dia anisanyo manaraka ny any Angleterre. Itoy arak'izany ny lalao ataon'ny orinasa RTL indrindra amin'izao farantaona izao. Miditra amin'ny dingana fahadimy ny hazakazaka amin'ny bisikileta izay miodidina amin'ny Madagasikara miditra Antsohihy sy Port BG izany dingana izany mamitana ny vaovao Griffina Bakoniena sy Andry Rajaonarivao. Dimy amby enimpolo kilometatra tsy idirana ny Borozina na i Port Berger no nanomboka nitsoaka i Petera avy amin'ny kloba ny MCC Antananarivo. Ny ady rery ny lehilahy nitarika an kilometatra maromaro saingy 5.3 kilometatra sisa tratrany Celestin avy amin'ny ekipa nasionaly malagasy. Tamin'io kosa dia mbola tsy mivoaka ny peloton ireo mpiazakazaka vahiny no bahana andravotabisy ireo.